Izay tsy mahalala ary, lamba somary fotsifotsy manopy volovolo malefaka izay izy, ahitana pentina kely mainty toa maloto tsindraindray, ary lamba hazo na coton no anamboarana azy. Miankina amin'ny lambanany sy ny hatsarany ny vidin'ny iray metatra. Ny lamban-databatra iray mirefy 1.70 metatra amin'ny 2.50 metatra miaraka amin'ny serviette de table 12 ohatra dia 4500 ariary ny vidiny. Sakamalaho sy avozo ka samy manana ny hanitra ho azy, na ny soga na ny toile drap, ka anjaranao no misafidy. Izay ny fanadihadian'ny Solange Rakotalosy momba ny lamba soga. Amin'ity herinandro ity tsika mbola hijery ny lamba landy, ny fomba fanenomana sy ny karazan-damba maro samihafa mbola ho ataony Solange Rakotanosy. Tapitra eo koa ny vaovaontsika amin'ny teny malagasy izao hariva izao. Rehefa avy eo dia Volana Ramanantsoa mitondra ny vaovao amin'ny teny frantsay. Ny fotoanantsika manaraka rahampitso amin'ny 7:30 indray. Mandra-pihaona tompoko.